Tonga soa daholo zanagasikara, mbola ao ianareo resadresaka momba ny mpanampy indray isika. Ramose ve no tsy saina sa i madama no maivan-doza, ilay mpanampy no te hanan-karena tampoka? Dia tsara ho fantatry ny olona rehetrarehetra, ny vehivavy, fa ny lehilahy dia tsy mifidy lavaka. Na zaza bodo, zaza mbola vao teraka hitantsika rehetrarehetra eny, eo ihany koa ny tanora ary miaraka amin'ny vavy antitra, miaraka amin'ny madama manambady, tsy mifidy lavaka ny lehilahy fa izay mibanaka eo anatrehany eo tiany daholo. Rehefa haka vady ihany ny lehilahy no misafidy hoe vehivavy vonona hitaiza ny zanany, izay ihany no tadiavin'ny lehilahy. Fa raha resaka revirevy sy rendrarendra etsy sy eroa, tsy mifidy izany izy, izay manokatra dia tonga dia asiany daholo. Izay aloha izany tsara ho fantatry ny vehivavy rehetrarehetra. Eo indray mahakasika ilay mpanampy an-trano. Ekena fa hoe mitady mpanampy an-trano ianareo anankiroa satria tsinona tsy vitan-dry ilay izy. Dia aiza kosa ve akia ka slip-ndry masiso arivo akia dia hamendry ho sasan'ny mpanampy? Raha manana machine ianareo hafa izay. Fa raha ohatra ka hoe manana mpanampy ianareo, slip izany kosa tsy tsara omena ny mpanampy aloha. Hitan'ny ramose iny dia lasa any amin'ilay mpanampy indray izy no tena ito mikarakara. Alaina ohatra indray misakafo ramose avy any am-piasana, indry reraka, indry tonga dia matory any amin'ny efitrano, dia tonga avy any ilay mpanampy mikarakara mandroso sakafo, dia avy eo ilay sakafo ohatra hoe atody ny sakafo nandrahoan'ny mpanampy, ny ndry mangeroka be sady be sira be ny an'ilay mpanampy nandrahoana izy sady misy tongolo, voatabia no misy tongolo gasy no vita sauté hozy isika, vita matsirotsiro tsara milendalenda be ilay ry, tena milay be ity mpanampy ity raha ohatra ka tia foana mikarakara anahy. Miakatra ny devolin'ilay lehilahy amin'izay fotoana izay. Resaka alelina ao anatin'ny saina amin'io. Eo indray ohatra hoe eto amin'ilay manasa lamba koa ohatra, iny mpanampy foana ilay manasa lamba, ny mpanampy no mampiritrano rehetrarehetra io, ny mpanampy ihany koa mitaiza zaza. Ndry zany tsy présent intsony ndry ao an-trano fa ilay hoe izay vehivavy mitady vola dia lasa mitady vola indry lasa kamo ndry hikarakara ao an-tokantrano, nefa tsara ho fantatry ndry zany fa ny tokantrano dia natao ho an'ny lehilahy sy vehivavy. Ny any amin'ny tany mandroso ry zareo tsy mitady mpanampy an-trano olona any amin'ny tany mandroso, fa kosa misy ireo mpanadio trano manao kilasy mody, ireny no miasa isan'ora hoe manadio trano dia lasa mandeha avy eo. Fa ny any amin'ny tany mandroso tsy manakarama olona hoe hiasa trano manao kilasy mandry izany ny any. Dia eto ihany koa ilay hoe mitaiza zaza, dia eo indray koa lasa any amin'ilay mpanampy daholo ny fon'ny ankizy, indry zany ohatran'ny hoe lasa olona tsy fantatra intsony ndry ao an-trano, dia ho hitan-dry tsara fa ndana ange ndry mandeha miantsena na ohatra hoe ndana ange ndry mandeha miasa, rehefa ramose zay no lasa ohatra tsy mivoaka ny trano intsony, ohatra lasa tamana ao an-trano, ilay mpanampy indray zay no asiana ao, lasa deuxième bureau indray izy. Ary ambonin'izay rehefa atsy aoriana mety ho voadaka ihany koa ndry, dia avy eo lasa ilay mpanampy an-trano koa, mba ilay mpanampy an-trano ange mba te hanan-karena tampoka koa e, mahita ndry, ay madamanay manao kiraro tsara tarehy, madamanay lokomena tsara tarehy, madamanay manao akanjo tsara tarehy, dia ilay mpanampy an-trano mbola tsisy saina tsy mahalala n'inona hoe ohatry ny ahoana izany tokantrano izany, mahita ilay hoe tsara be ilay izy ohatr'izany ka ilay madama tena tsara be, dia eo be voka. Iza no omena tsiny? Ndry omena tsiny, ramose no omena tsiny, mpanampy omena tsiny. Hafatra ho an'ny vehivavy izany, ekena indry miasa, aza adino fa ny tokantrano ilaina foana indry, tonga ao présent ao foana fa tsy hoe ankinina amin'ny mpanampy daholo na ny mandroso sakafon-dramose ary eo foana ihany koa ndry, ary fadio tompoko ny manambany olona na mpanampy aza io, hajao ny maha olona anazy satria miasa no ataony ao fa tsy le manambanimbany sy manaratsy ireny, fa io globe io ange fadibadika kodiaran-tsarety ny ny fiainana e. Tsy hainao raha io mpanampinao io lasa debanao koa any aoriana any rehefa amin'ny andro tsy ampoizinao dia ianao lasa mahantra. Dia izay. Ho an'ny lehilahy ihany koa ity fampirafesana ity dia mba aoka izay tompoko, matoa ialahy izay naka vady, hajao ny vady. Raha ohatra ialahy ka hoe tsy tian'ialahy madama, sarao izy, dada indray maka vady hafa. Aoka izay ity mibalabala etsy sy eroa ity. Ialahy ihany manenina rehefa antitra avy eo. Mazotoa.